Nandiso ary nampitandrina amin'ny fanelezana tsao mahakasika ny karaman'ny mpiasam-panjakana ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola Rabary Nirinarsan Rindra Asimbelo efa samy narainy karamany any amin'ny kaontiny avokoa ireo mpiasam-panjakana hoy izy ny alakamisy teo fanakorontanana tsotra izao no ataon'ireo mpanely tsao. Eo anatrehan'ny resaka izay inena aparitaka moa izany a mahakasika ny hoe tsandrakarama mpiasam-panjakana dia tonga midiny ety an-toerana ny tenako a dia ety amin'ny toerana mikirakira izany karama mpiasam-panjakana izany a entsintsika nampirofoana fa tsy mahay izany. Rehefa akatoko ny fifidianana toy izao moa dia miamaly ary miampombo a misany fanakorotana tsy mahagaga akory izany a fa kosa rehefa tena mihoatra ny azo ekena dia tsy maintsy mijoro ihany ny tenanay a mitondra ny fanazavana. Tsy adinontsika fa ny filoha Andry Rajoelina dia efa nitantana an'ity firenena ity a tamin'ny andro nitetezamita. Tamin'izany fotoana izany a dia vitany soma tsara ny nandiny karama ka amin'izao fotoana izao indray ve izy vao manao sangyraty sanatria an'izany karama izany a dia tena hoe sanatria ka sanatriavana izany. Fantatra koa moa fa ny karama dia tena saripady a ho an'ny mpiasam-panjakana ka izay ihany mety mampatonga ny olona misafidy a iresaka karama manakorontanana. Ny karama izany dia dépense obligatoire tsy maintsy atao izany a na misinona na misinona amin'ny firenena tsy maintsy loalaharana foana ny karama ka eto a izany a dia mitaonantsika mpiasam-panjakana mba hilatsaina eo anatrehan'ny fanakorontanana izay atao ary ao aoriana izao mitondrantsika mpabe maso ny profo fa tsy misy olana ny karama izao a ka raha mbola misy olona mini ihany a mitoy manakorontana dia efa nahazo toromarika ny mpitandro filaminana ka mandray ny andraikitra tandrify azy izy.